fotoana ny tantara eto amin'ny RDA. atolotry ny malaimisaraka groupoanareo zao ny fizarana faharosady farany amin'ilay tantara mitondra lohateny hoe villa DNA. tantara no soratan'ny randrianjaka tozony Irina William na Njakany novelomin'ny tsiry lova tovo niaraka tamin'ny saloy ary aina soa nandray fiosinana totosy tovo andriambololona studio ny prod. mangatsika tia velana ity zany a sofa nanao mafana tsara mahafinaritra ireny mijery ny endriky ny villa DNA tazamin'ny ety ambany ety a voaravaka ireto jiro samihafa mipetaka aminy tazanina avy eny ambony indray izy a dia hita mamiratra ery ny sary no miranty eo anatin'ny ranon'ny piscine. Reto alavatantsinany reto koa moa manome haingo ny tanàna ravahan'ny fiomborokely samihafa e. Fa tonga eto ambaravarana sahady aty aiza moa le lakile teo reto eto ary aleo voainaingana dia miditra e. Ary maizina ery ato zany a soa ihany afa nitondra tosha ary aleo anaraka ny lalatsara aloha. Reto hevitra rehetra reto aloha tsy dia ilaina ny miditra aminy fa efa tazana aty ambadika ny fitaratra daholo ny zavatra rehetra ao anatiny e. Fa ty eto ilay comptoir ndry fa inona izany voadonako izany ay ilay sertety kely mitovy loko amin'ity marika jausole eto ambany eto ity ka tsy ilay ankarenina ve ity tena izy mihitsy ity dia inona nataony aty ka aleo ranga entina aloha ary aloha hiditra amin'ireo hevitra avy reto amin'izay. Tapitra voatetiko avy izay ny hevitrefatra fa tsy nisy ninninina e. Ny roa fitoerana fitaovana samihafa momba amin'ny fikarohana, indray hafa kosa fitoerana bocal sy karazany zavatra natao fikarohana, ary indray hafa toalety sy efitra fitiovana samihafa. Reto aloha mbola mahavazy evoaina amin'ny ihany reto lakile reto e. Ary ndraso idirana ny fahadimy. Raso arehatra ny jiro fa maizina be ato. Ndry fa iza koa ty matory be eto ambany eto ty olona sady vehivavy ane izany e. Mahia dia mahiny sady atsatra izany ary matory izany a sy ndraso fo azoko e. Eo io kosa fa mihetsika e. Lasa ny fitsakere anjorotrano izy marina. Zany tsy haninona anao e, tonga navitra anao misy olona mandeha zany, mila miala eto amin'izay aso tratra eto ihany. Aza manafa navitra anao ato nzay kosa fa lasa le olona e. Ary ndao ianao anaraka ndao moa e, tena mandaa be izy marina. Aza matahotra e, tsy haninona anao akory. Io fa nanatona moramora. Aza matahotra mila miala eto malaky tsika. misy
olona indray izany. Aleo aloha tsika miafinato. Fa mba iza ary iny. Ndry, fa tsy bosiko ve? Dia maninona ato ka? Sa ve miray tsikombakomba amin'ny dada amin'ity asa ratsiny ity? Eny kosa fa lasaka. Ndao amin'izay tsika andeha. Maraina sahaty ny andro marina. Sahatiko foana atory eto marina. Ary aleo miarina teto amin'izay ka. Etiko no manao fomba fiainam-panan-karena etiko. Mba hatafafo maraina koa kala-krizy kely ah. Isan'andro izy nefa amin'ny firy vao taitra. Ka tsy ho aiza koa moko. Ny mpampianatra zavety tonga ato an-tranoko. Miampy an'ireto fitaovana ary fomba be reto. Dry, fa inona ary ty mahavariana azy ato e? Kristella! Mandroso ray mamia. Fa inona no... Fa iza koa ty anaka? Olona mahikely sady andrekiaky oh. Mangina aloha ianao dia idio varavarana io e. Fa ahoana rehetra? Andras fa ho tantaraiko anao ary. Ay ve ka nisy an'izany e? Ary toa tsy miteny tsy mivola n'ity izy. Dia asa ray mamia. Ngamba mbola matahotra izy. Fa aloha ampioahana dia izay karakara azy fa ilaozan'ny mamia mandinika azy eo fotsiny. Hoay marina. Ao ary. Fa zany aloha eo ihany fa niaiky ny fahasahindry ity aka. Kaliana te halala marina tsinonako. Raha mifahitako an'izao zava-misy ry mamia dia tena olon-dratsy ty daroinina milaza ho raiko ty. Dia ho sanatry tokoa veretsy. Raha ireny zavatra hitako ireny aloha dia resy lahatra fa mpanao afera maizina sy mpanondrana ataovy izy ngamba. Toa mampatahotra akory indrika. Marina e. Ka ataon'inona rozy mamia ireo fitaovana ao ambany ireo ka? Ary venona izany no mety ho mpanantanteraka ny asa? Le zazalahy kely iny ve zany? Nahoana ary izy no efa mahafantatra ny zavatra rehetra ato? Dia efa maninona no hoe antsoiny dada manokana izy matetika? Nefa samy zanany ato ihany nge izay e. Eny e. Dia tena mpanao an'izany asa ratsy izany tokoa rainareo. Inona ary ondriko izany no ato nitazomany anareo ato ahitany asa ratsiny ka? Mamia, tsotra be izany. Mety hoe antony nandrisika azy hiteraka betsaka amina olona samihafa ohatr'izao a. Zany. Dia mba hanaovany an'izao fanandramana izao. Professeur anie iny e. Zay indray no asako. Fa ohatran'noana angamba ty ramatoa ty izany a. Tô mijerijery an'ireto vilia rehetra izy koa. Ien tokoa. Aleo angalako sakafo mafana vetivety ary aloha izy e. Velokirerindry izany a. Ay vedry e. Vaovao. Misy tokoa kia. Saingy aleontsika mijery toerana aloha ilazako azy fa tsy mety eto e. Ndao araiky ho ery akaiky ny piscine ary a. Dia izay kia ka mila mifanampindria. Dia sura vendry fa tsy ray data amintsika izany eferina. Ie, fantatro amin'ny fiantsiny manko. Za koa aloha natsikaritra an'izany e. Ndao fa
Ataoko ary izay e. Merci Andrikely dia. Sady za koa anika ity lasa matahotra amin'izany zavatra lazaindry izany e. Izay no ikarohantsika ny marina fa irorosana eto foana ve? Allô? Opération numéro 2. Ohatran'le mahazatra e. Deuxième étage anankiroa dia sixième étage iray. Voaray ve? Efa ila ngamba mifanao azy a. Zay. Izay indray ary ilay rivotra mifofofo be. Dia io fa misokatra ho azy ny varavarana rehetra. Maty koa ny jiro. Matahotra. Io indray reo indray ilay olona fotsifotsy be sady ezo volo mihitsy reto. Mandray ane izany e. Ino fananana latabatra indray sady nandra ilay sary efa tsy nisy fitaratra intsony. Ary mitondra antsy lava lelabe eny an-tanany. Dia inona ary izany ataony? Ino fa natsatony eo amin'ilay sary marina ilay antsy. Sady maika mitomany fatratra ny ery zareo e. Fa inona ireny dikan'izao e? Tena mangovotra ny lohaliko. Reny fa lasa kosaka. Izay vao nision ireo matoto folo. Tena misy zavatra tiany hampita amiko mihitsy saingy mbola tena tsy fantaro tsara loatra eto e. Dada, Monsieur Darwin, mazava aloha izao fa avy aminy no tena mampitomany an'ireto olona reto e. Ary aleo tsy lazaina mamilo izao sao velona eo indray izy. Fa ino ty masepotsepotra indray avy any ry Lydia? Osany eky. Lozinina, fa ahoana misy inona? Misy ankizy maty anankitelo indray ao ambany ao. Zany hoa ndroa tao amin'ny piscine dia indray tao anaty ala tao. Zany ve ky? Ndao hoe ho jerena any? Ndao ndrira hijery e. Efa voafon'ny mpamonjy vonana ny razana vao tonga teo izay. Raha ny filazan'ny zareo dia toa eny anjera avy eny amin'ny sixième étage izy roa fa nalamany ary fanina tamin'ny terasy kely dia tataza ny piscine tsy nisy rano. Ilay iray kosa indray tao hoe nivoaka kely aka-rivotra fa tsy nahita tory dia niditra tao anaty ala tao kanjo fanina dia nikarapoka ka nitatazo ny vatan-kazo ny lohany. Enjan'izany marina. Tsy haiko intsony izay marina sy diso ato e. Fa ny zavatra mahagaga dia izao. Isaky ny miseho amiko ireo matotoa dia misy loza miseho foana. Efa mbanehy tsara kosa ty vahiny ry tirikirisa. Ka nahazo fikarakarana izy re. Hatramin'izao tokoa moa izany dia tsy fantatra hoe izy ity. Hatreto aloha dia tsy ary mamia. Izy koa moa io mangina tsy miteny ioko. Ny endriny raparapandrangotra dia tsy misy alalana azy kory. Tsiarovako amin'ny fanjaka iny endriny marina. Tena saika nitovy. Fa ifanja fotsiny hoe sady fotsiny botabota kely. Fa ty kosa
somary zarazara moa tena mahika. Izany very mami? Te mandra-pahofiana aloha izany no hitasomantsika azy ty ato ka. Ka mandra-pahazavan'ity tantara ity aloha dia aleo mijanona ato izy mami a. Soa fa efitra mitokana reto fasinentany reto ka tsy misy kamerako. Sady tsy misy mahita ato. Na zany aza aleo tsy mampiditra olona ato so ahitàn-doza eo ka. Ie, aleo maily foana. Ndao atao hoe nini aloha ny fiatso azy mandra-pahy e. Tsy maninona re izay hitsoina azy e. Efen, aty e. Aindry aty. Tena saika tsy hitako a. Tena tsara tarehy ty Christelle ty a. Mahafatifaty ery izy ao anatin'le robe mavokely misy sary voninkazo. Efa eto ary zako. Ie, toa hoe mitady aondry. Ay tonga lidia tany amin'ny lany efatra. Ie, fa misy inona ke? Sialako, tsisy ninina lesy a. Saika mba nila fanampiana avy amin'ny lafotsiny a. Ay ve. Ka inona arony zany no azoko anampiana-ndry? Hitan'la. Zaho a lesy lasa matahotra be foana tao rindreny savany sireny a. Sitrika moramora eto akaiky izy sady nahakiny eto amin'ny tratrako ny lohany. Tao tsy miteny lahy e. Efaina ho a? Ay moa, fa inona nefa ny atahorandry e? Inona? Ka so mba zandray no faty manaraka eo ko. Ndry ty koa sy tsisy an'izany. Tena miofahofa manarona ny tavany ny volony olom-bola mandomando. Efaina zaho a matahotra. Christelle, aza manandry fa hiaro andry a. Tsy ahavelako izy zavatra azo andry izany mihitsy. Zany ve? Merci lesy a. Sady ahoana lesy? Tsy tanako tsony ny fihetsem-poko ka ho teneniko andra nga dia izay lalany ihany lalany a. Christelle, sady zany lasa tia andry e. Efaina? Ka Efaina, mpianadany atsika e. Ka tsy mpianadahy zany tsika fa Aza miadaladala moa lesy a. Bedy mitady amin'izany alahy a. ka tena marina nge zany e. Sy ndao tsika kasary ka. Christelle hoa. Eo a kasary. Arengana fa ka tsy akonda fotsiny neny ireo taritoeran'ity e. Andray ary moa e. Ahoana, vonina vendry ry dia. Eny akia, satroka sisa. Okey, ndao amin'izay ary. So taraka eto. Dia aiza aloha ny lalany? Avy aty atsinanana aty tsika no miditra. Manaraka ny sisiny ala dia mahazo ny zorony avaratra avy eo. Mba tsy ho hitan'ny kamera zany e. Zaho koa neky ka sady matahotra ihany e. Ka angamoky misy tsy matahotra. Zany hoe aleo mikaroka marina mba tsy hiainana tahotra eto foana. Fa efa tonga tsika. Anaovy ity saritavy ity loha. Ay zary. Zay, reto telo reto sisa no jerentsika. Dia ataovy akaiky ny taoritra andriva maizina be ny aho e. Efa vony reto ka. Andraso voana amin'izay. Oay, salle d'opération angamba kity a. Ie, fa jerendriny e. Ohatrany hoe voainga an'ireto sy karazana fitaovan'ireto ny asa. Toboaky. Dia jereo a. Mbola mandomando koa ty lavo mainty. Sady jereo fa misy pentina menamena kely reny. Ohatrany hoe raha e. Mazava izao fa misy opération ataon'ireo mihitsy ato. Oay, izak'izy zany a. Tratra tsika.
paozy koa? Ay ve nareo ato e? Ela ty ilay sy tia hanapaka ny lalan-dranay ka. Sady amin'izay mitana langilangy be mihitsy. Dia mampime koa nareo roka. No everiko fangady aroinina dada-tsaina aza koa. Fa inona no ataony lahaty e? Mba ohatra nareo koa ny za e. Mikaroko amin'ny marina. Sa tsy izany ve izao no ataonareo roa ato ka? Izany mihitsy moko. Felahy koa izany mahatsikaritra zavatra fahafato. Ie, vao nanomboka fotsiny rehefa fampiantsoana fivoriana ireny dia efa fantatro ka. Misy zavatra hafahafa fonosiny. Ny fanjavona amin'ny mamako koa moa efa tsy mampandry sainako. Ka aleo izany atambatra ny hera izany koa. Tanjona iray ihany. Dia ahitana amin'ny marina. Izany hoe fa mila miala ato aloha tsika. Fa ahoana lesy? Efa fotoana fodian'ny sécurité manko izao amin'ny 12 izao e. Izany efa midina izany zareo. Matahotra ny reto ka. Kalma alondry e. Ndao e, manaraha nareo. Dia izany lesy ny zava-nisy a? Izany ve? Tena maika manao borosy izany fa mpahanao afera-maizina ty taroinina milaza ho raintsika ty a. Ka izany mihitsy nge. Ho fahatiato ngamba tsika reto ka. Ndrio aza sary tahotra ohatran'io. Miady aloha tsika. Ary tsy avelantsika hisy ranankizy latsaka ntsony eto. Aleo ary izao no atao e. Mampita info amin'ny SMS amin'ireo ankizitsika dia mba hiambina aloha e. Indrindra hoe isaky ny alina dia mba samy mitandrina koa e. Tena mety mihitsy izay. Dia izao a, aleo tsy misy miresaka ninina mihitsy aloha. Fa samy miaina ohatry ny isan'andro ihany e. Sao dia ho fantatra zareo eo. Okey ary. Fa aleo tsika manao fikarohana ihany a. Dia aparitaka sesio amin'ny ankizy koa ny sarin'ilay ramatoa. Sao mba reniny iray amin'ny zareo reo ko. Ie. Aleo alaina sary dia aseho mba tsy hisian'ny risika. Ka sao dia mba tokony hiala taon'ity vilaty ary tsika e. Za mbola tsy teo fatoko. Ka hiala ato ndry dia ho aiza? Sady nga koa moa melandry hiala ato izany izy. Na ho aiza ndry na ho aiza dia arahana sécurité any ivelany any. Ka te hiaina fiainana milamina tsinona koa. Maharita kely akily dia efa manomboka mipotra tsikelikely nge ny marina e. Monsieur? Mipetrasa e. Ie, misaotra tompoko. Zao a. Hatreto aloha mandeha ny asa. Sady mila milamina tsara ny opération. Fa raha-pitso alina mila soldat maromaro tsika. Fa ahoana? Ka zao e, misy valo ireo mitovy samy alefa alahady ka mila vitaina raha-pitso koa. Zany? Sady tena urgent reo a. Mila mampiasa le teknika nampiasaintsika farany se. Atao betsaka ny fampatoriana dia milamina io e. Ok monsieur. Fa ono tokoa e. Ahoana izay? Mba manahoana izy ihany izay e. Zany ka tena tsy navelanao hijery azy tsony mihitsy izay ela. Tsy misy tokony atahoran'seho a. Efa reo sécurité mihitsy no miandraikitra azy ihany, aza matahotra moa e. Fa aiza moa zany nasianao azy loha e? Aza be fanahinao azy e. Tsy lavitra nge izy e. Sady efa ho vita koa ny kontratsika e. Aza manafa sady azo vola be se miala ato ny eo amindray. Zany a? Io raha-pitso io sisa no mafimafy kely nge. Ena re, ok ary. Zay fa mahazo mandeha amin'izay se a. Alay vao amin'ny mahazatra ao ny zavatra rehetra ilaina raha misy ilainy se. Ok ary. Zay ary fa ilozako loha ianao a? Andao ary. Fanakaizan-dray ary nini teo e. Nini a. Nini. Izy ato ihany koa. Fa misy inona mamia? Nitady any nini ary etsika izy ato ihany a. Aindry koa aza tokoa. Ka mampiresaka azy ahy dia efa mba mitady resaka izy ko. Baiko mona moa izany e.
ndry kory tsy de mahita ataoka de mba inona nefa nylazainy amindry ka nanontany azy ny momba an'izay havany de fantatro tamin'ny fihetsika nasehony teo fa mananjanaka roa izy zany fa ny ankoatran'izay dia tsisy tadidiny hony mampalahelo izy ty ka de mba inona ary no ilavany zareo azy ty mpijaliany fotsiny ato ohatran'izao le olona raha tao hoe akanatova izy mahibe ty ve de ety retsy dia tsy hay re mamia mety misy antony eo matony tazon'ny taty io mety zany tokoa angambaka hoavy ainareo da ie zay ihany akia aleo zay tonga dia atory aty aloha fa lavitra be ny dixième étage misy ako bosiko koa huitième étage dia indrimba aty ambany aty ay ve ka midira re amin'ny firy aloha zao amin'ny valo ay mbola aloha beko aloha aloha torokely dia amin'ny folo amin'ny mihitsy vao mifoa asiana reveo fotsiny ny telefonina na za koa aza mba haka torimaso kely alohako ewe la bosiko misy lamby io de eo ambony canapé eo la eto de ndry akiry Christelle avy etsika roa mbola malalaka manko etoko ho avy akia ndraindray ary le rivotra ny fofofo be dia mivoda olo ny farafarana rehetra matahotra aleo reto foazana aloka Lydia foaza bosiko fa misy ino foaza fa inona koaka izany matahotra ka tena mahery be any izany rivotra izany ka zao anila ny tantaraiko anareo iny mama jereo indreo matahotra tola fotsifotsy lava be manatina tingery zareo io bosiko tena tezitra be ry zareo ary nalaina anie le sary tetsy ambony latabatra tetsy fa ny vitany misy zavatra izy ondray ngamba matoa zareo manao ohatra izao azo tao manatona ty amintsika izany aza manatona vonjeo ary taon'ny raitsy ny tamin'ny akanjo krisy vonjeo bosiko vonjeo fa ataonareo inona vonjeo iny bosiko jereo fa atosiny any alohan'ny Christelle andao arana ary Lydia reny fa niakatra fa hoaiza ary izany ary mitsingevana ange izany fa to misy hazavana be manodidina ny krisy sady misy feon'olona mingongorana izany bosiko ary ndio aza mitazona be ohatra izao ka matahotrako ndio fa nakaiza vetivety ary zareo teo eny tokoa Christelle nefa io midaboka be eo amin'ny lalatsara io ndao jereny aloha fa tsy mahatsiary tena nge izy zany ie ndao ary aleo akisaka moramora to amin'ity hevitra ray ty aloha Christelle misy olona mirodorodo ange sandro bosiko aleo hoe tsy reko eto amin'ity lavaka kely ity lehilahy maromaro mitondra zavatra amin'ny kitabo reny zao midimy dia misy roa koa reto dia misy ray koa fa tsy evenina ve iny evenina ary moramora aloha ndry so eny eo reny fa lasany ndao arahana
Ho fatifaty foana any ianao. Zaho indray le zary tahotra. Aloha zaho hijanona eto ka. Aloha zaho aloha andeha ary. Indrimy andro eo. Zay mihitsy aza elany ela fa matahotra ka. Sady sao dia miverina eo indray ry matotoriny. Zany anaka ka efa nanahoana izy io zay. Efa mba nahazo aina kely izy ka saika tsy zakako mibataina nakaty ary izy io ko. Io fa nahatsiaro izy ry mamia. Kay fa nanenina ke Krisy io. Marary be kely lohako. Makaina aloha anaka. Mamia. Ahoana anaka? Hitako. Nina no hitanao e? Hitako tao patorindry zareo izy. Iza? Dia ilainy daholo ny tova. Tena tsy fanireo. Efa manampy petsaka antsika hitan'ny marina sany. Krisya, kakizaya. Fa ina tahola nefa sany zavatra lazainao zany e. Hitany angamo zandry mamia. Mamia, tsy tantoko mahita nanaovana andro vehivavy. Nalainy daholo tao anatiny avy eo fatorany. Tena tsipiny ao le efitra fahafito. Le efitra fahafito e. Le efitra fahafito ny tena lazainy zareo tamiko. Naveriny ny telo ane. Ka saisana koa. Aleotsika mitady efitra te miala tato ka. Tsy maintsy tadiaviko ny marina. Ary tsy maintsy mitsinjena fafan'ireo olo tsy vanindreo. Ka ho fahatato anetsika anake. Aloha dia tena matahotra ka. Ka inona nefa nevitra elanato e? Tsisy. Kamera feno eran'ny tanàna, sécurité moa manginy fotsiny. Ndry. Ary isany ao ambadika eo zany iki. Niniaka izany le efa nasehoko andriny. Misy mandondona nge zany e. Izao. Bosco ihany e. Midira lesy nanahoana? Hitan'ilay ihany ve? Lasa niditra ao ambanin'le trano avaratra ao e. Tsy afaka nidina tany fa nisy sécurité teo ambaravarana. Efa patoriana mahery vaika no nampiasan'ireo ko. Fa tsy nampatory antsika ny fanotsy tamin'ilay rivotra be iny. Zany ve? Ndao reto etsona polisy ka. Tena tsy afaka manao an'izany tsika. Fihetsiny ireo e. Fa ahoana? Sady tsika tsy manana proof. Ndao zao ny atao e. Nivoaka ndraiky ny vaovao Vaovao inona ki? Fa ny momba nisy faly mianadahy e. Fa ahoana andray? Eo ry Bosco laza ho azy Lasa nanao formation iombonana any amin'ny faritra hono fa mety ho alefa amin'ny monsieur Darwin any ivelany ny azy e. Zany ve? Tena misy zavatra konokonon'ny reto Bosco sy Lydia ary Christelle reto ngamba. Saika hitako miaraka foana zareo. I Bosco moa hitako manaraka foana koa. Andrasy fa hitako ny hevitra. Christelle! Evan? Manahoana ianao? Bonjour daholo nareo aloha e. Lozanay akilo nareo fa mbola misy alekely kosa izay Bosco Eny arake Mazotoa nareo e. Dia ahoana ke? Lamina tsara? Inoko fa manana vaovao lazaina amiko zao ndry Ianao ary zao no mety manana koa. Fa hono e. Maninona raha mba manao fotoana kely tsika raha riva dia mba mivoaka kely ihany e. Zany ve? Tsy maninona ka. Fa mikasa anao inona ary ty? Dia amin'ny firy? Ndao ataontsika amin'ny fito any e.
dia alaikeo ndry dia mandeha tsika sahoana keny arikeo raha revo izany mety mihitsy izay e misy anaovana fisavana tsara mihitsy eo no nararotako anyrahana ny zalahy savany tranony sady tena tsy matiko lolo mihitsy ny fietsany ray alina izay a tao anaty caméra de surveillance no nahitako an'io tezay zay reto a poziko a misavany trano roa any ambany indriry le dia misavany tranony venina oky ary misy ny alina fotsiny izay rehefa lasa nareo zay fa mitandrema ihany anaka madokisa ianao mamia aiza ihany ary ny sy ny alina ny grisy izy angamizay ka lasa hono zareo mila metsika lary pozy koa dao amin'izay ary sofa fantatra le fampatorina fampiasandry zalahy ampandalovina kely amin'ny sécurité fotsiny io dia mihevitra matory reo sady efa vonona koa reto ny fitaovana dao amin'izay nange zany no misy any evenina izay koa moa no anarany mba ny fankalalana mialoha fa tsy fantatra akory izy hoe izako sofa matory daholo ny garde eto aiza moa le lakile be dia be teo tieto ka ary aleo vahana amin'izay dia miditra ka aleo tsy mandrehatra jiro so dia anaitra amin'ny manodidina eoko ty torche ty ihany dia ampy otry ary feno sary any eran'ny rindriny reto izao misy andihana sary maromaro dia mizara telo mazava tsara ny rindrina génération 1 dia misy sarina tanora maromaro koa ray roa to 12 izy izany samy efa voatsipika lakroa daholo ny lohany dia reto koa ny génération 2 dia sary hafa indray fa mitovy na anisany na marika lakroa eo aminy aza ary ty fahatelo ty otry fa tsy sarina irehetra ve reto ty izao karenina efa misy croix ny sariny dia reto koa ny 5 faharoa reto 7 reto kosa miavaka satria toa voaingana izany marika izany mazava ary ny sarina izy kristela toa asiany boribory midika ve izany fa izay roa manaraka eo loza marina aleo etiko reto ka ary eto amin'ny ilany eto koa misary ray raha matoa ray dia misy tovolahy kely eo alohany satria fa tsy le raha matoa iny ve ty nini tena izy io na dia somary natavitavy azy izy teto ty marika amin'ny andriny ty ny tena mampitovy azy dia izy izany ty zazy ty ndraso hoe misoratra ato ambadika ato izany Fanjasoa Lorine Eli dia misy koa hoe Lorendo Even Elias Even ve ty tena tsy mazava izao aleo entina daholo reto ka mba nanao ary
izay ny fikarohana nataon'ireo mba nahita ny marina ihany ve? Message avy amin'ny Lydia aty. Reniny venina fa ahoana koa ary izany? Azafady kifa nampiandry kely tsy maninona ka inona aloha ny anton'izao fanasana izao tsy mazava amiko mety efa fantatry kosa angamby. Tena mba marina lesy raha haiko Christelle, tena tiako nge ho andry. aza mampime moa lesy tsika nio ka mpianadahy zao kia tsy mpianadahy zany tsika satria tsy zanaky Monsieur Darwin. Ahoana? Zany dia ahoana ny noko an'izany ka? aleo ary fa ho tantaraiko amin'ny marina momba mihaino an'lahary zahay vao 12 taona zao tany andafy any teraka saingy vao 2 taona amonja dia efa nipetraka teto nitesaineny moa zany. Tsy fantatro ny dadako nizany izy fa ny zavatra fantako dia niasa tamin'ny Monsieur Darwin neny. Ndray hariva nifamaly be mihitsy neny sy oranga io ary lazainy neny fa anana ny oranga io trosa be zay satria vokatry ny nataony neny no nahafaty an'ireo vady aman-janany. Fa efa nanambady zany dada tamin'ny fotoana io? Efa nanambady vazaza izy ary nananjanaka vavy kely. Tena tian'ireo vady aman-janany ireo saingy maty vokatry loza mpiarakodia. Dia tsy azoko inona ny idiran'irenao amin'izany? Teny andalana hody ry zareo no sendra nipita tapoka hono neny dia niala azy Monsieur Darwin ka dia avy hatrany dia nohitsin'le camion lehibe tandrifan'izy mianaka tao aoriana maty sy trahatra amindreo fa Monsieur Darwin kosa tsy naninona. Loza zany. Tena nanomboka teo dia tsy nanaiky Monsieur Darwin fa dia nitondra ny neny ary dia laza izy fa tsy maintsy manolo an'ireo vady aman-jana noho ny neny. Saingy atao ahoana moa nentin'ny tany andafy ary neny ary nanao fikarohana samy hafa Monsieur Darwin hijerenareo izay mitovy rasy amin'le zanany fa ho ampitondraina ny neny hony. Mère porteuse zany. Saingy nandamoaka zany tsy haiko fa mety hoe zanany avy amin'izany angamba apahany ihany ireo voatantarany neny tamiko izay tena leo vokatra izany neny taty aoriana ka mikasa nitsaoka akanjo moa tsy kariny zany ka dia no idiny any hoaniny ndreniko zany efa 5 taona zay efa 5 taona izay mianaka tsy niona ka tsy haiko na mbola velona an'izy na tsy. Zaho koa moa mamita contrat ny fanaovana sy Monsieur Darwin. Contrat? Contrat mamono sy mankataovan'olona? Christelle, fantatra daholo ny rehefa ny asa ratsinareo ka tsy fidiny ange zany ke? Tsy fidiny? Mba fidiny anay rehetra ireo moa tsy anandreny. Raha azoko tsara zany dia anisan'ireo finoanareo koa ny reninay Tsy fantatro tsony ke, tena tsy fantatro. Manatanteraka hiraka fotsiny za fa Monsieur Darwin no tena mahalala an'ireny olona ireny. Tsy vaninareo tsy vanina. Fona resarinany no anao fa tsy hitanao tsony izay reninao izay. Maninona tsara? Hitanao zany nisy ny reniko. Izay fa lasa. Christelle hoa mampitandrina anao zay Christelle, tena lasa ihany izy marina. Inona koa ary zany? Lasa hoe sary tiana alefa ny zala ty ka azondry zala any zany ty raha matoa be ty. Aleo mody malaky ary loha Sarenao mami
Ery le dia. Okizay efa trano foana sy ny korotana ny tratranay teto. Mahirezaka i Kristelina. Tsy maintsy ho hitantsika iny e. Areziny iny. Matika iny androany. Kalma alondry mbola ilayntsika iny anavotana amin'ny mami. Ie. So ihany tarako tao amin'ny toilette tao izy fa ratsy zany e. Efa hitandry zalata tokoa ngamba. Dia inona ary ny atao e? Mila mivaka ny lohako reto. Inona ny atao? Fa inona aloha ny zavatra lazain'ny venina andritany e? Mitsotra ny marina rehetra izy e. Marina inona ki? Raha tsy fahotantarako anareo ary e. Dia izany ny zavatra nitantarainy tamiko reto a. Tena tsy vanina ka ty evany ty Le raintsika mihitsy ny tena tsy vanina e. Tsy amelako io androany raha tsy mizaka ny nataony. Ay, izay koa izany ny dikan'ireny zavatra rehetra hitako ireny. Fa inona ny zavatra hitany lahy? lozany eky tao amin'le trano fahaenina no nijereny Bosco. Ay, tao fa isan-karazany miantona tamina bokala miaina maro be ny tao. Dia tao akaiky tao ihany koa nisy lalana nidina mifandray tamin'ny lalatsara makaty fa mipoitra etsy andrefa amin'ny piscine etsy. Fa inona kiny tao? Lavaka be feno taolapata kiny tao Zany zany. Ary ndray fafito. Tsy maintsy ny ala tao dia tsy voajeriko tsony e. Tena say voatsaroako. Ninona ki? Le hevitra fafito. Le hevitra fafito? Ao no misy marina rehetra araka ny lazain'ilay matoto tamiko. Raha sy fahitako ny hevitra. Idiranao ra mama. Sao dia ho faty alohan'ny fotoana eo. Fona re tompoko. Sa nefa naninona nareo e. Novonoa zafikelynao ny reniko e. Manina Ka tsara tsy maintsy hoe. hovonoko koa nareo. Tsy marina re zany anako. Tsy manao an'izany re izy anako. Mangina ianao. Tsy manao an'izany hoa izy e. Jerenao ty SMS ty vaky io tsara io. Even. Avelao mami Christelle. Christelle. Ty eto kala-pamon'olona ty. Ary dia miomana fa ho faty eto nareo mianaka androany. Avelao izy Sao vitaiko eto koa ny reninao. Ndreniko? Ay, tsy maty izy. Tsy maty tokoa izy. Tsy mpamono loatra nareo akory izay. Mandroso moramora ianao ry nini Neny. Calme aloha ianao ry Evenina. Neny. Tsy maintsy ampitondranay anao ny raha ny reninay nalatsaka ao. Ary tsy maintsy avalinay aminao koa ny raha ny tsy manatsindrehetra latsaka tato. Oka ny reniko Fa misy inona ato e? Ambony daholo ny tanana. Efa feno sécurité reo ary tsy hitsitsyanareo reo Dada! To Monsieur Darwin. Za tokoa ty e. Efa haiko daholo marina. Ary ny akamaroany tsy ambaratelo kokoa efa fantatrareo ka zao. Tsy mety amiko intsony zany. Tsy vaniny ianao ry dada. Tena mbola tsy nahita ray ohatranao Orakizy tsy fahapiry ny vava sy ny teny marary efa henoko zany e. Tadio tsara fa nareo zao ny 3e génération tamin'ny zanako ka ny teo aloha aza tsy nahavapiriko nareo ndray ve? Monsieur Darwin. Monsieur Darwin. Oka re zay sy neny andeha amin'izay e. Ngamba efa vita kosa zay ny contrat-tsika zay Tsy Fa hoana? Tsy mahazo miala eto zany lahy e. Satria samy zanako nareo ary fahalalako fa zanako lahy ny tena mbola mahatonga hampanao an'ny lahy reny asy reny. Zanakao? Eno io reny lahy io. Io no namono ny vady aman-janako mazava. Nelisy Arjolona. Ny fiainanay telo mianaka zay efa saika niova tao anaty fotoana foy. Iaina sambatra tao anaty vilatena. Sainga soparany io ramatotsy valiny io.
Zany tsy naminoko azy io. Tiako hijaly loatra ny jaliako izy satria raha maty izy dia tsy afa-po aho. Nataoko taminy avokoa ny fanolanana. Na zava-mahadomelona na fampijaliana isan-karazany rehetra zao e. Zany nananany an'lahy. Fo maika nampirongatra ny atezerako fahalalako an'izany ka saika ho vonokatra any ambohako lahy. Saingy manana projet hafa aletsy a. Tsy vanina ianao ry dada. Tsy vanina. Ary zay zany ahoana? Zanako nareo e. Saingy nakamaroa tsy tena zanako. Satria misy fikarohana marina ataoko. Misy fikarohana marina ataoko momba ny rasin'olombelona. Reo karazany tsara anisan'ny nanana an'izany tsara rasy indrindra reo vady aman-janako reo. Nihevitra fa mba nisy apahany niditra tamin'ny ady enako. Kanjo tsy nety e. Na tena nandrana tamin'ny vehivavy maro aza mba tsy ahafaty momoka amin'ny fikarohana nefa dia nitatra ny saiko hivarotra ny taovanareo taranako. Zay ny aho satria misy ny rako mikoriana. Tena pipi ianao fa tsy olona tsony e. Mangina ianao e. Mangina ianao. Sady tsy efa nareo ro vavindray ve zao ny opération numéro 4 e. Io fa variana fandraso. Aloko ny ane. Oy zalahy iny e. Iny zalahy. Tena nikapohan'ny sécurité amin'ny vodibasy ny lohan'iny marina. Raha iny izy andeha hamonjy an'ny faniny. Ary iny tia mipitika teny an-tanany iny ty e. Tole sary. Ohatry fa iny ty e. Ary andao mitrato daholo nareo e. Maika ato amin'ny efitra fafito. Ohatry fa tsy fanja fety amin'ny sary ty e. Kristella, ininianeny renao e. Maninona tsara mami? Zano ay e. Te ay! Mami? Aza tao an'izany reny mami ako e. Mandany ny fotoanako fotsiny ka. Tsia, io ny renao ry Kristella. Ifanja ihany io e. Neny. Aiko tena zanaka kalaely. Kala tsy vaniny ty. Inona moa zany fatafa honeto ny mpianakavy. Hiara-tsambatra ato nareo fa aza manahy. Arely zany fa midira daholo ho anareo aingana. Aingana! Sady tsy efa fanindrinareo ve nahita ny reninareo e. Ory zalahy! Ory zalahy! Asaivo makaty daholo le ankizy ao hijery ny reniny. Fa inona daholo reto? Tolapata mifatotra tongotra matana. Mifatotra rojo mendrika anankiroa. Rekako. Reo izy reo e. Ary samy mijery ny azy fa misy anarana tsirairay reny isaky ny tsanganana. Reniko marina. Ary aza mitomany vita zay ngamba amin'ny fisaonana. Aleo faranana amin'izay zao zavatra zao. Tonga dia fatory fanakaiky amin'ny reniny avy reo zalahy. Avy eo tsika manao ny opération. Aza metsika. Oy. Polisy. Bosco? Inona zany? Efa voadidina polisy daholo ny villa DNA. Tena tratra ty. Inona ny hevitra? Aleo ranga mitsoka. Iny zalatsakano. Tsy afaka maka izany iny e. Tsy tsisy anaiko tratra ny lazany eto e. Ray volana sahady izay mamino nahitana neny a. Ndresiko. Efa tena niverina ny sainy. Ary tsy ho ela dia ho salama tanteraka izy. Isaorana lehibe Andriamanitra fanontahina ny reniko. Rety mba nilamina fa reto raitra-po amin'ny sisy reto ny tao mampalahelo. Ka atao ahoana ry mami a? Sendra izay ray tsy vaniny izay ko. Efa nitsindra ny vokatry ny nataony izy e. Sady migadra mandra-pahafatony no
tsy afa mitsangana fa mitondra seza tosika vokatry ny fahavoazana teo amin'ny tongo voatifitry ny baly. Tsy fahapiran-dratsy fidansy ny ranalatsa ndre zany mamia. Fa moramora nga ozy maminy fahorenana anjohan'ireo ankizy raha nahita an'ireny mifatotra efa taolana. De tena nampalahelo ahy ery nijery an zareo nitomany andreny avy teo ampifatorany. Sofa mba nisy velona ihany asa zareo ko tsy maty talohan'ny fotoana. Ary efe namozany mba nanao ahoany. Toa hoe efa salama hono izy ka na tsy aro afa-patorana izy satria tratry ilay rangatsy vaniny iny. Saingy nanaiky izy hamita ny sariny. Ka atao ahoany. Soa aza tsy matiko. Fa na izany aza mba hatserotsereo ihany izy anadanao ane izy iny. Endre mamia. Lidianga amin'izay. Mandroso akia. Manahoana nareo? Salama rerakisa. Arkala koziny. Zao hitandry izao inona kiny vaovao nentinareo Misy prokely kiribavy hitandry. Rehefa mifampidinika teo izay mpiray-tam-po dia anao fiarahana kely anio Zany? Sady amangan'ny vanany ampontsika no hidinika nanaovana an'ity vilabe ity. Tsara kosa zany Karaha nieritreritry indry zao dia ahoana nanaovana an'ity vila ty? Raha ny tiako dia aleo amidy ihany ity dia zaraina ny vola. Aleo miana malalaka lavitra n'ity vila ty ka dia mitovy heritreritra daholo anie zany tsika rehetra. Tena zany tokoa reto mety tondra fahatsiarovana ratsy ho antsika ity vila DNA ty. Dia andravona tsy ho ela amin'ny fiainantsika tokoa moa zany momba n'ity vila ty Tena zany mihitsy ry mamia. Na ataoko hoe tsara sy kanto aza. Dia nitahiry loatra angidiny lasa ho antsika ny vila DNA Natolotry ny Malaaimisaraka groupe-anareo teo ny fizarana faharoa sady farany tamin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Vila DNA. Tantara nosoratan'ny Randrianjaka Tozony Irina William na Anjakany. Novelomin'ny Tsiry, Lova, Tovo niaraka tamin'ny Saloy ary Ainasoa. Nandray fiosinana Totosy, Tovo Andriambololona. Studio ny Brod. Fotoana ny tantara eto amin'ny RDA.